ampifaliana mandrakariva riavana malala no zontsika miona tozo indray sian'ny tenin'andriamanitra ary indray sakafo-panao antsika koa ny amin'ity andro meny tompo antsika ity ho aminariny ny fahasoavana sy ny fiadanana afan'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo amen. Talata 1 Novambra 2022 ivanjenantsika lohateny manao hoe mahandrasa ho avy ny tompo andeha riavana idera sy ankalazan'andriamanitra isika. Andriamanitra anie mindra fo aminay sy tahanay ampamirapihitra ny taviny aminay ny izy mba ho fantatra eny ambonin'ny tany lalanao sy mifamonjenao any amin'izay tilisa rehetra. Ideranao ny firenen'Andriamanitra eny ideranao ny firenena rehetra hifaly sy iobo ny firenena samihafa satria mitsara marina ny firenenao. Ny firenena samihafa ambonin'ny tany dia entinao. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitra tomponay io, Andriamanitra mpitsara ianao, ka mendrika ody araina sy ankalazana ary membonahitra marak'izay. Ary tsy misy manakana anao an'io zany no ny serinao sy ny asanao, satria Andriamanitra tsy toy ianao. Misaotranao izay ny amin'ny finoana ka joronay sy ivelomanay. Tompo, mahatsiaro ny fahatsoanay izay, koa mifona aminao, finoa ny fahatsoanay, sosoa madio izahay. Fa namasino, midira ty anatinay raisiany sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinaina indray izay, kiananay faharetana fa ho avy ianao.
ary azony maneho fahatongavanao zany amin'ny fitsarana ataonao. Mitenena Tompo fa voninkenanao zay aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay. Amen. Ny mofinainao antsika amin'ny unité ravana malala dia hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly amin'ny Korintiana. Korintiana voalohany toko 4 ny 9 ka hatramin'ny 15 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Aoka ataon'ny olona ho mpanompon'i Kristy sy mpitandrina ny zava-miafina izay an'Andriamanitra izahay. Ary raha izany dia fantatrareo fa ny mpitandrina dia tokony olona mahatoky. Fa raha ny amiko dia ataoko zavatra kely foana na ho tsarainareo aho na ho tsarain'ny olona fa ny tenako aza tsy mitsara. Fa tsy hitako izay tsiniko nefa tsy mamarina azy zany. Fa ny Tompo no mpitsara. Koa amin'izany aza mitsara na inona alohan'ny fotoana dia ny fiavian'ny Tompo. Izay ampiharihary ny zavatra takona ao maizina ka ampiseho ny fikasan'ny fo dia samy azo izay derany avy amin'Andriamanitra izy rehetra. Amen. Ray masino maramasinana ny fahamarinana hiteninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala ho aminao mirakitra ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay Tompo sy mamonjy antsika ilay tena avitra anao. Mofinaina vakina tamintsika teo ravana ny Korintiana voalohany toko 4 dia 1 ka hatramin'ny 15. Paoly mampahery ho fiangonana amin'izay anjara toerana efa nametrahan'ny tompony tsiraray. Samy meny anjara asa sahaza avy ny rehetra ka aoka anao izay tandrify azy. Tanterao ny fanompona. Noho izany tanterao tsara zany. Zany ravana voalaza ny 2 voalohany sy 2. Mampatsah ny fiangonana Paoly ny amin'izay ahaizany rehetra mipetraka sy mametraka ny hafa amin'ny toerany avy. Ary zany dia misy toetra takiana sy fiainana ary fisaina mifanaraka aminy. Eto dia songadiny epistily fa manana ny toerana sahaza azy tahaka ny rehetra ny mpitandrina. Kanefa takiana mba hanana toetra ho matoky. Aoka ny rehetra afezay andrasan'ny Tompo aminy mba tsy hiteraka olana amin'ny fanompona noho ny fialana amin'ny fenitra andrasan'ny mpaniraka atsika. Nomena terina sahaza avy isika ka samia manaja tsara zany. Tanterao ny fanomponao fa ho tsarain'Andriamanitra ny rehetra. Zany ravana ny voalaza ny 2:4. Ary retim-piangonana atr'izay ny fifampitsarana. Ary nateo amin'i Jesosy aza dia efa olana ny trango zany. Indraindray dia miteraka olana eo amin'ny fanompona nefa zany. Ka misy ny olona alaim-panahy haka ny toerin'Andriamanitra ilay tena mpitsara marina. Mety hitsarantsika ny olona, mety hanao fijery manahirana ihany koa ny fiangonana, fa mihoatra lavitra noho izany dia tsarovy ilay mpitsara antsika rehetra dia Andriamanitra. Amin'ny atao rehetra dia aoka isika hibanjina ny Tompo fa izy rery ihany manana fahefana feno hitsarany olona amin'ny ataony. Isika rehetra dia samy miandrandra izay dera omen'Andriamanitra sa antsika tsiraray ko ataovy marina ny fikasan'ny fo. Tanterao ny fanompona, tanterao tsara fa samy ho tsaraina ny rehetra amin'ny fiavian'i Jesosy. Sainy zany ravana dia man'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Andriamanitra, misaotra anao zay ny amin'ny mofinaina ny meno anay izay milaza fa mila manatanteraka amin'ny fanompona ny mino koa ho tanterahana tsara zany fa ho tsarain'Andriamanitra ny rehetra. Jesosy, misaotra anao zay amin'ny asany meno anay da io zany ara-paireo zay hatoky anao ary asa matoky koa ka manaiky mifandaminanao. Tompo, meo asa ireo mitady zany ary velomy fikasanay tsara rehetra. Mivavaka aminao zay ho andreo marary mila ny vavakay. Atsory Tompo amin'ny tananao anendrindrofy ny aretina rehetra. Toany ny asa fitsaboana. Tompo, atanjao ireo azony manjo, toany ireo mareo sikiola sy sahirana, tsinjovy ireny ampigadrana, mitaheny amin'ny azakazaka ataonay ka ampahirezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay tsara rehetra. Tao io ny fianarana, ny fitezana tao, ny tokantrano, ny fiazakazana indrindra koa. Mivavaka aminao zay hamonjy sy hanarina ny firenenay miaraka amin'ireo izay efa nifidianao amin'izany ka hiasa mahery ny fananao masina. Tompo, hitanao ny fanehoan-kevitra samihafa miseho tokoa meo fahendrena ny malagasy rehetra aizana manarina marina ny firenena. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay no angatahana izany miaraka amin'ilay vavaka nampiambonanay koa manao hoe: Ranay eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra.
meony an'izy ianina sahaza ao anay ary mamelahany elikay tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isan'ny finoana ry avana nitsodrana tolotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao aho ary aza melikelika foana fa izao n'Andriamanitra aho mampahery anao sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao tanaka avana amin'ny fahamarinako aho. Amen. Deo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.